Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafalinina indray ary no hanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay dia tsara mampahafantatra antsika fa ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy ato no tena handrafitra ny mety ho toetry ny andro, izany hoe ny tso-drivotra avy aty andrefana indray izany no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay dia ny maripana ambony aloha no tena ahitana izay fiakarana kely izay. ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratry ny Nosy, ny avaratra andrefana sy ny afovoany andrefan'ny Nosy manontolo iny. Ary ao anatin'izay ihany koa dia ny andian-javona no saika hita ny vao maraina amin'iny faritra sasany amin'ny afovoan-tany iny. Mangatsiaka araka izany ny maraina fa ny tolakandro kosa dia hafana. Mahakasika an'izay indrindra ary ho an'ny rahampitso maraina izany dia misy araka ny nambara teo moa ny andian-javona amin'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany. Toraka izany ihany koa dia misy tandrifin-drano miserana kely aty amin'ny morontsiraky ny Diana sy Sofia aty fa ny ankoatr'izay aloha dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana. Ny tolakandro kosa indray dia ahitana ny orana tandrifin-drahona vitsy aty amin'ny Analanjirofo sy Ambatosoa aty faritra Sofia iny sy ny faritra Sava tapany atsimon'ny faritra Diana iny any. Ankoatr'izay dia fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidina ny 27 degré celsius no mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius raha toa ka 31 ka hatramin'ny 35 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa raha manerana ny Nosy dia 36 degré celsius any Maevatanàna any. Hotohizantsika amin'ny alatsinainy izay toetry ny andro izay. Mitovy hatrany aloha raha ny maraina dia misy hatrany misy hatrany ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny afovoan-tany. Ny orana kosa ho an'ny tapany hariva dia aty amin'ny ampahatelony avaratry ny Nosy no ahitana an'izany dia ny Analanjirofo sy Ambatosoa sy Sofia Sava dia nahatrany no hisy izay. Raha ny maripana ho an'ny alatsinainy kosa no jerena dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 eo hatrany aloha ny aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra. 29 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy rehetrarehetra iny raha toa ka manodidina ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 36 moa no mafana indrindra manerana ny Nosy dia Antsohihy sy Maevatanàna ary Morondava no ahitana izay. Ambarantsika ny toetry ny andro ho an'ny talata dia misy ny orana malefaka ny ho an'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, torak'izany koa Analanjirofo sy Ambatosoa. Misy tandrifin-drahona ny tolakandro aty amin'ny Sava sy ny aty amin'ny manodidina ny morontsiraky ny Sofia sy Diana aty. Ankoatr'izay, fandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny talata dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 28 degré celsius ary morontsiraka andrefana dia 33 ka hatramin'ny 37 degré celsius no mafana indrindra. Araka izany dia any Toliara sy Maevatanàna ary Antsohihy 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray ary hanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao samy moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.